Isan'ny kominina telo ambin'ny folo ao amin'ny distrika Navaradrano nahazo ny masomboly voafantina vary avy amin'ny ministera ny fiadidiana ny repoblika misana ny fambolena sy ny fiompiana ny kominina ambanivohitra Ambohimalaza ka mitondra fanazavana momba ny fitsinjarana izany sy ny momba ny vokabary ao amin'ity tanàna hiadidiny ity ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Famble maro manara-penitra zany ny ambolena izy io a, dia hojerena ireo le tatsa afaka mahavita an'izany a, satria mila fehezina ny rano, mila ny tamimbary vakibakina araky ny arakarana, dia ho atao ny filazana zany a, dia hiantso an'ireo tatsa mpamboly ireo a andray izy afaka mahavita an'le izy. Ka io moa raisan'ny retrarehetra io dia azo lazaina hoe miena ihany zany fotabara ny teny Ambohimalaza iny, ary misy koa raha ny mbola misy toerana tratran'ny lozam-boajanahary ny avandra zany, dia nidikidina ny anisan'ny vokatra zany. Ny fepetra manokana moa zany ampitantana dia fanampiana zany fahangalana, ary zavatra ohatr'izao zany anisan'ny nangatahana hi tamin'ny fitondrana fanjakana fobe hoe mba hahafahan'ireo tatsaha anarina ny vokabary nidina iny zany. Zao zany anisany efa fepetra nyraisana, satria zay anisan'ny nangataka ny fitondrana hoe mba tokony hahazo masomboly ny tatsaha.